Salama daholo androany isika dia ndao ara horesantsika ny mahakasika ny zava-misy amin'ny fiainana andavanandro ka horesantsika amin'izany moa ny eo amin'ny resaky ny fanaovana fanafody fity ka mampimetra-panontaniana ny maro amin'ilay hoe tsara ve sa ratsy ny fanaovana an'izay fanafody fity izay ho an'olona anankiray izay tena irinao ka tianao mba hifamaly izay fitiavana izay ka izay no mahatonga ireny olona sasany ireny manao an'izay fanafody fity izay. Ka io no vaobasin amintsika ato anatin'ity vidéo ity fa manasantsika rehetra anaraka hatramin'ny farany. Aza dininy manao commentaire ambanin'ity vidéo ity mba afahana mandravy na reny hevitra rehetra eny novatsika vidéo manaraka eo. Aza dininy ihany koa ny like ny vidéo antsika ary tsarovy ny miabone amin'ny chaîne antsika mba afahanareo manaraka tsy tapaka ny vidéo zay rehefa misesy tonga tao tagasy toy izao ny fanaovana azy. Tsy ampendrely isika fa avy hatrany tonga dia vavany ndao ary. Maro ny karazana fanafody gasy izay lazolazaina fa hoe mahery vaika ary maro ihany koa no mahita faisana amin'izay resaka fanaovana fanafody gasy izay. Matetika nefa ny fanafody gasy dia ampiasaintsika amin'ny zavatra ratsy foana fa tsy mba misy mihitsy ny sasany mampiasa an'izay fanafody gasy izay mba ho amin'ny zavatra tsara sy ny zavatra mahasoa ny mpiarabelona. Fa ny ankamaroan'olona mampiasa fanafody gasy dia hoentina hampisaviana sy hanararaotana ary ihany koa hanambakana ny hafa ka izay no mahatonga laza ratsy ny fanafody gasy kanefa dia tsy ho voatery ho ratsy foana ny fanafody gasy raha toa ka ampiasaintsika amin'ny zavatra tsara ny hasin'izay fanafody gasy izay. Eo amin'ny lafiny mahatsara sy maharatsy fanafody gasy izay indrindra no tena matetika mampisy olana kely ary io no matetika mampisy fandirana eo amin'ny kristianina sy ny malagasy izay tena manompo ny fomba mahamalagasy izay. Satria ny olona iray rehefa manompo sy mandala ny fombanazana tena malagasy dia avy hatrany tsarain'olona amin'ilay hoe manompo sampy iny manao fanafody gasy iny sy ny maro hafa. Nefa tsy voatery ho ratsy foana ny fandalana sy fanaovana ary ny fanajana izay hasina sy ny fombandrazana isan-karazana izay raha toa ka tsy hoentina ampisaviana olona izany. Fa ny tena mahatalanjona ny maro dia rehefa ampiasaina amin'ny zavatra ratsy ilay fanafody gasy dia tena mandaitra ary hita fa tena mahery vaika ilay fiasan'ny fanafody gasy ary vetivety dia miasa avy hatrany izay fanafody gasy izay. Fa raha toa ka ampiasaina amin'ny zavatra tsara dia somary elaela izay izy vao miasa ka io indrindra no mahatonga ny olona izay lasa mankahala ny fanaovana fanafody gasy izay. Eo amin'ny resaka fampiasana fanafody gasy sy ny fampisaviana dia ndao ho resahana misimisy amintsika ny mahakasika an'ilay antsoina hoe fanafody fity. Inona tokoa moa ny fanafody fity? Ahoana ny fomba fiasan'ny fanafody fity ary amin'ny fomba tahaka ny ahoana sy ny ahoana no tena mampandaitra an'izany fanafody fity izany. Ka io no vaoboasana amintsika ato anatin'ity vidéo anankiray ity. Na ny lahy na ny vavy dia samy maniry tia hazo vady tsara sy manambola avokoa ny tsirairay ary ny ankabetsahan'ny olona dia tsy te hisasatra fa te hitango fotsiny izany hoe efa te hijapy ny izay efa hita fa tafatafa sy efa manamanambola. Izay no faniriany tsirairay amin'ny resaka fanambadiana izay. Eo ihany koa ny tsirairay dia samy maniry ny tianana vady tsara bika sy tsara tarehy ary tsara vatana nefa io moa zany tsy izay eritreretinao no zavatra tanteraka sy mihatra amin'ny fiainanao fa arakaraky ny ezaka ataonao ihany no mahatonga an'izany ho tanteraka aminao. Hany ka maro amin'ireo olombelona izay tsy te hisasatra sy tsy manana faharetana amin'izay ho anjara-pitiavany sy ny tokony ho anjarany izay no manaonao foana ka lasa makany amin'ny tadarabe maka anirony karazana fanafody fitia isan-karazany irony. Ka noho izany mipetraka ny fanontaniana amin'ilay hoe ratsy ve sa tsara ny fanafody fity? Ndao ara horesantsika ny mahakasika an'izay. Ny fanafody fity dia isan'ny fanafody gasy izay sokajiana tafiditra ao anatin'ny tena ratsy satria toy ny olona manolana ihany io ka ny olona izay tsy tokony hanaiky anao akory no tafanaiky anao tsy fidiny noho ny heriny izay fanafody fitia izay. Na ho an'ny lehilahy zany na ho an'ny vehivavy raha toa ka mifamaly ilay fitiavana dia azo lazaina fa rariny sitsiny. Fa raha toa kosa ny fitia tsy mifamaly akory fa noho ny fanafody fitia no nampifamaly an'ilay fitia dia lasa tena zavatra hafa ny fandraisana an'izany ary tena ratsy izay. Misy karazany maromaro no fomba fisehony ireo fanafody fitia izay ataony ireo olona izay manao an'izany fanafody fitia izany. Misy moa ilay antsoina hoe fanainga lavitra izany hoe ny olona mbola tsy hitanao maso akory
fa noho ny herin'ny fanafody fitia dia avy atrany manatina na ho tsy fidiny iny olona iny ary na dia andro manaly na zay zany na andro atoandro dia vitan'iny olona iny no midodododo mandeha mijery ny toerana misy an'ilay olona izay nanao an'iny fanafody fitia iny aminy. Misy ny manao izany fanafody fitia zany amin'ny alalan'ny sariny ilay olona izay tiany ho azo ka iny no entiny any amin'ny dadarabe. Ao ndray ireo olona izay manao an'izany fanafody fitia zany amin'ny alalan'ny lamba na koa akanjo n'ilay olona izay tiany ho azo. Eo ihany ndray ny manao an'izany amin'ny alalan'ny resaka singam-bolo sy ny maro hafa ka iny no entina ho amasinina any amin'ny dadarabe ihany. Aorian'izay dia lasa manaiky ho azy tsy fidiny ilay olona izay nanaovany an'iny fanafody fitia iny. Raha ohatra ka efa pisipa ireo olona izay vao nitapa-kevitra hanao fanafody fitia ny andaniny, ohatra hoe ny vehivavy zany tapa-kevitra hanao fanafody fitia an'ilay lehilahy, ny fanaovany azy matetika dia amin'ireny karazana laoka izay andrahony ireny toy ny tsaramaso mena sy ny tariny, eo ihany koa ny akoho sy ny vorona izay vonoiny ireny ka ireny no lotoiny rehefa asiny maloto iny zay vao ampinaniny an'ilay olo tiany ka manomboka eo ilay olona tiany iny lasa mankaty azy ary tsy mahay ny atsimo sy ny avaratra mihitsiny. Ao indray ireo zay manao izany fanafody fitia zany amin'ny alalan'ny atody, izany hoe atody mbola manta izay atao fdira iny ka ny rano izay avy tany amin'ny dadarabe no handrahoany izay atody izay rehefa aveo dia masaka soamantsara iny atody iny dia iny no omeny an'ilay lehilahy na ihany koa ilay vehivavy izay tiany anaovana an'izany fanafody fitia zany. Manomboka eo dia manaraka antsakany sy andavany izay tiany atao iny olona iny fa tsy tompony tenany intsony. Nisy trangan zavatra izay tantara tena nisy vavolombelona mihitsy ity tantara ity tamin'izany andro zany. Nisy lehilahy anankiray izay tena tia hazo mafy ny vehivavy tsara tarehy rehetra ao an-tanàna izay tao ambanivohitra moa nisy ao an'ity tantara ity ka nandeha nakany amin'ny dadarabe moa ity ranamana ity naka an'izay fanafody fitia zay ka niteny azy dadarabe hoe maka anao foza ka iny tanany anankiray iny fotsiny no ento aty ho amasiniko de rehefa aveo avereny no miverina any andrano iny foza iny ka nakan'izany ilay bandy ary no ento tany amin'ny dadarabe. Rehefa nao amasinina ilay fanafody niteny taminy dadarabe fa hoe tsy maintsy miaraka amina sipa foana ianao isanandro fa raha tsy zany dia lasa misy fiantraikany aminao ity fanafody ity hoy dadarabe taminy. Bitibitika ery moa ilay rangahy rehefa nahazo an'izay fanafody zay ka nanaiky tsy fidiny any fampiasana an'io fanafody io ary nididina ny taniny nampidirana ireo karazana ranona fanafody isan-karazany izay nao masiny dadarabe ka zay vao lasa nody ilay lehilahy. Rehefa nandeha ny fotoana isanandro indrindrandrindra fa rehefa misy fety sy lanonana eo an-tanàna eo misy fotoana anatin'ny ray andro dia indimy ilay bandy no mampiditra sipa anankiray nefa tsy araky ny vatana moa izany nandeha ny taona ary miakatra isanandro ny taona fa tsy hoe mihena akory ka lasa niha nanify ny vatan'ilay lehilahy ka tapa-kevitra niverina tany dadarabe hamerina an'ilay fanafody. Niteny azy nefa dadarabe tamin'izany hoe raha toa ka voaverinao aty iny fanafody izay nomenanao iny izany hoe iny foza izay nakanao an'iny tanany iny raha toa ka voaverinao aty dia afaka esorina io fanafody io fa raha ohatra ka tsy hitanao iny foza iny dia tsy afaka esorina tsony io fanafody io fa tsy maintsy hitoetra ao anatinao ao mandrakizay io fanafody io. Zavatra tsy ho possible mihitsy moa ny ahitavana an'ilay foza izay efa naverina any anaty rano ka tsy afaka